Salama daholo e! Ny fahitako ny zava-misy any Madagasikara amin'izao fotoana izao an, dia tena very tanteraka i Mickaël. Very tanteraka izy an, tsy hitany intsony izay ho raisiny, satria ny zavatra tsy neritreretiny na tsy eritreretin'ny gasy hoe izany fitondrana firenena izany ange ry zareo ka mila fahaizana e, mila fianarana manokana. Mila traikefa izany izany fitondrana firenena izany fa tsy hoe androany aho izany no nasesiky ny vintana fotsiny de raisiko de raisiko ka eo no inona moa izany no erreur antsika mianakavy, erreur antsika mianakavy. Aiza ve rangaha amin'izao fotoana izao de misy an'izany hoe mangataka i Mickaël hoe ny mpitondra fivavahana sy ny pasitera rehetrretra hivavaka ho an'ny firenena fa tsy zaka tsony ny kolikoly. Lalim-paka loatra le kolikoly ka mangataka ny ny mpitondra fiangonana sy retraretra hivavaka ho an'ny firenena. Aminareo angamba zany mety normal, aminareo mpivavaka zany de normal fa debile be zany e, debile be zany. De avy eo hanao inona moa izy teo fitsapahan-kevi-bahoaka moa sa fikaonandoham-pirenena de mila ny FFKM, fikaonandoham-pirenena de hoe aa io aloha no misy de raha ohatra ka te hanampy nareo de afaka manampy anazy. De tsy hita tsony le izy e, alefa ny nomination nomination de mandeha am tsisy mandeha amzay law ny sasany, ny tgv any veriny ao, sasany akama avy atsy, sasany holavin'ny gadra avy ary, sasany avy atsy, tsisy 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 raha manjary, tsisy raha manjary, fa ny tena tsy manjary hitako de ny frantsay no hikarakara ny fifidianana, zany ny zavatra grave indrindra, faute grave indrindra ataon'i Mickaël ary famitana tanteraka ny mpitolona. Ny frantsay no hikarakara ny fifidianana, de avy eo vao miditra avy any de inona moa zany, alou asiana ihany ny continuité de l'Etat, ny constitution makatso makaroa amizay ankasitrahan'ny Union africaine, amizay ankasitrahan'ny inona moa ny Union européenne, amizay mba mahazo trosa. De eo tsika mianakavy fa ny tokony ho izy, tokony ho izy a, de rehefa hita fa nitifitra foana i Randry Rajoelina sy ny zandary a, de tokony niditra an-tsehatra ny miaramila nandray a ny inona moa zany ny tsy haiko zany moa ny filazana zany na directoire militaire zany na inona fa hi-sécuriser ny militaire zany tokony nandray an-tanana ny sécurisation an, de tokony nanendry an filoha vonjimaika, raha ohatra moa zany ny ny rehefa miala ny filoha eo zany de ny ny filohan'ny antenimierandoholona no tokony ho izy, nefa efa tsisy zavatra mandat ça part en couille avec Andry Rajoelina de tsy hisy tsony zavatra zay fa tokony nanendry olona teknisianina matihanina de eo zany an de inona moa zany ahilika foana ry Laza Razafiarison, ahilika foana ry Tiana Razafinjoelina, ahilika foana i ry Zoky Jean Jacques, nefa reny reny no tokony mipetraka eo an. Hikarakara an'le inona moa zany le inona moa zany handray ny transition an, hikarakara ny fifidianana. Zay nge le izy e, tsy anjaran'ny colonel mihitsy an ny hamaha ny olan'ny jirama, tsy anjaran'ny colonel mihitsy an ny hihazakazaka à gauche et droite, na le tsy fanenjehana an'iretsy olona be dossier maloto dossier retsy ange tsy ho vita le izy raha dinihina e. Ka ny olona rehetra rehetra corrompu dôly dôly, ny olona rehetra rehetra nanao kolikoly dôly dôly dôly, ny olona rehetra rehetra manana dossier dôly dôly. Ka raha ohatra gadrana dôly de i Madagascar iray manontolo anie no no gadrana e. Satria samy nanao kolikoly daholo. Tsy araka, tsy araka intsony ny inona moa zany ny anenjehana rehetra rehetra ireo. Fa rehefa miova ny rafitra, efa mipetraka ny fitondrana vaovao a, zay vao afaka manao an'izany. Afa-tsy hoe. Tsy avela hivoaka izay tompon'andraikitra. Zay no tokony ho izy, tsy avela hivoaka ny tompon'andraikitra de aleo mihitsy aloha zany hoe ty misy filohan'ny tetezamita hikarakara le fifidianana de eo am'zay vao inona moa zany hikarakara ny. Ny fanovan-drafitra, ny constitution a, de ny fifidianana, de eo am'izay a zay vao mamorona vaovao. Zay ny antsoina hoe refondation, na ataotsika hoe refonte. Refonte angamba ny tena mety am'izany, hoe tena hoe atsikafina tanteraka, esorina tanteraka daholo rehetra, de manangana zavatra vaovao amin'ny filoha vaovao zay voafidy. Zay ny tokony izy, fa tsy ny miaramila ve? Miaramila ve tsy manana formation am'izany? Betsaka mantsy miteny rehefa miresaka foana hoe Ravalomanana ve ny asana tondra firenena na CP raha tsy ananany, de ry Andry Rajoelina ve ranga na BEPC raha tsy ananany, de miteny daholo hoe: "Oh, nanapahaizana any teo fa tsy hita zay adiny." Nanapahaizana aloha izy, nanapahaizana Ratsiraka nanapahaizana Ratsiraka ny anaty sambo, capitaine de frégate Ratsiraka zany, fantany zany. Fa sao de zay sy tiavany amin'ny inona moa zany, teny frantsay sarotra be, zay sy tiavany amin'ny inona moa zany, amin'ny pédanterie, ma inona moa zany, manao masturbation intellectuelle fotsiny izy, de mieritreritra ny gasy fa tena manam-pahaizana be nzao. Tsisy lavana anazy na fitondrana, tsy lavalaza. Hafa ihany zany olona économiste, hafa ihany zany olona nianatra Sciences Po, a hafa ihany zany olona nanao inona moa zany, inona daholo moa ny fianarana amin'ny inona moa zany, resaka politika zany no afaka mitondra firenena sy afaka mampandeha firenena, fa tsy mpitery ronono, fa tsy DJ. De mbola iverina tsika zao ndray, de miaramila ndray zany mitona, de fanina izy eo, fanina izy eo. De inona moa zany, mivadika anaty dohany, de any am-piangonana any izy miaraka amin'ny Baiboly sisa ny ataony eo. Tsy voafehiny tanteraka le situation misy, tsy voafehiny. Fa ireo atsika manakavy io, atsika manakavy io, tsy de hoe nareo atsika manakavy moa, fa le inona moa izy tonga de nandray le fitondrana, de pourquoi pas ter satria ny décision voalohany vao niraisina tonga de le premier ministre ny BNI any Karana, de le premier ministre ny fidina PCA ny BNI, de hoaiza tsisy décision manjary eo. Ny fifidianana premier ministre vaovao iretso antenimieram-pirenena reto, fa ny olana fotsiny mafy loha koa le rangahy ty. Ny olona miteny hoe asory andraka io premier ministre io, tsy mety mihitsy, mody fanina fotsiny, lozana any am-piangonana any, mpiandry any, tsy any miandrina ny any, de asory. Firy ny olona tabataba am'izany hoe esory premier ministre io? Fa tsy io mihitsy le olona vaovao tadiavina, tsy mety izy. Raha vao ny antenimieram-pirenena, tsy mety izy, modikodina fotsiny. Ka rehefa tsy sady tsy anala premier ministre izy, tsy andravany antenimieram-pirenena izy, tsy andravany HCC izy, manino moa raha le riny ava ny ravany? Manino raha le riny esorina? Satria le ry ary tsy manaraka mihitsy zay zavatra tadiavin'ny olona, tadiavin'ny mpitolona zao, ny tadiavin'ny mpitolona zao ny zavatra tadiavin'ny mpitolona. Olona vaovao daholo ny ao, olona madio ny tokony atao eo. Fanovan-drafitra tadiavina, sady tsy mandra proposition fanovana rafitra izy ny premier ministre tsy ankasitrahan'ny olona, tazominy any ny frantsay zay tsy tia ny gasy tanteraka tsony, tsy mila frantsay tsony ny gasy frantsay indray no mbola ampidiriny eo. Ny fivavahana efa hita fa anticonstitutionnellement ny inona moa zany, fitsabatsabahany église amy fiangonana, ampidiriny lery ihany. Alaina ny nomena daholo io fatifaty olona rehetrrehetra io, olona avy ny gadra sasasasany avery de mbola ampidiriny lery ihany. Ka rehefa ohatra tsy manaraka ny revy nitadiavana azy rika, manino ary lerina ny esorina eo? Manino lery raha sorona? Fa tsika gasy zany mianahana mianahana foana, de rehefa tratra farany avy eo, de tratra farany efa ambory be ino moa zany, dans la mer jusqu'au cou, zay vao ohatrohatry zao. Nefa hita fa tsy sady tsy voafehy le fitondrana no zay zavatra ino zany, zavatra tsy tiany gasy no ataony lery, zavatra tsy samantsara ny zavatra ataony lery eo. Fa tsika zany menatra satria mpiandry lery, mpivavaky lery, lery le mesia nanavotra ny GNZ tam'le tolona tsy tafavoaka raha tsy lery. Tena tsy tafavoaka marina ve ny tolona iny raha tsy lery niditra teo? Satria lery hoe vao nihetsika ny CAPSAT, de tokony hoe hanafika ny gendarme. Inona ny gendarme tsy hanafika? Satria nisy fanarahana tao niaraka tamin'ny frantsay. De zao navoaka ny olona ao ny mikasika ny Andry Rajoelina, vola firy milliara ny tosany Andry Rajoelina amin'ny anaran'ny gasy. Avy atsy, avy atsy, mankatsy, mankatsy, mankatsy a, de trosan'i Madagasikara dôly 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 izy. Vola firy no entina nitsoaka any ry Ravatomanga, vola ohatrinona no entina Andry Rajoelina nitsoaka? Andry Rajoelina tsisy resaka, tsisy resaka mihitsy amin'izao Andry Rajoelina, satria nifanaraka tamin'ny frantsay i iza moa i Mickaël ahafahany inona moa zany miditra amin'ny fitondrana io, nifanaraka amin'ny frantsay, nifanaraka amin'ny frantsay avelao lahy i Andry Rajoelina, de navela tokoa i Andry Rajoelina, avela nitsoaka. De zao de tsisy resaka mihitsy mikasika an'i Rajoelina, ahoana moa zany ny fandehan'i lery any, tsisy resaka, satria ny frantsay no tena aza kitihina io, frantsay mibaiko, de avy eo ny frantsay zany de ils se foutent complètement de notre gueule, satria hoe rehefa tsy tianareo any Rajoelina, ah ty le frantsay ty tsy tianareo, aleo sorintsika io, ah tadiavany frantsay indray na francophile indray ny apetrany eo. De inona zany tsika? Vongatay, vongatay ny gasy a! Ah, oa tsy tianareo any Rajoelina satria frantsay a, satria pro ino moa zany francophile, tsy haiko inona ataony na tsy haiko ze fandehan'ny tsy nitiavantsika an'i Andry Rajoelina, efa tsy fantatra intsony hoe inona ny tsy itiavantsika an'i Andry Rajoelina, efa trop. De oa zao frantsay aleo ty hoentinay mody. Any dia mitazana fotsiny ny inona moa zany ny miaramila sy ny zandary hoe olona hanova ny inona moa zany hoe anadio ny inona moa zany zay mpanao risoriso mpanao kolikoly dia samborina daholo fa mandalo any Rajoelina iny miaraka amin'ny hélicoptère iny avy eo amin'ny frantsay no tonga haka an'i Rajoelina dia mijery fotsiny iny. Ah, de esoriny ny frantsay iny a, de ozy frantsay aleo asoriny ty aza kitikitihy lisany ty fa aleo esorinay ty a, de zay ndray hikarakara ny fifidianana ho an'ny lisany. Ko raha tsy any amin'ny maternelle le gasy, any amin'ny maternelle, de ny olona avy any andafy, avy any andafy mikarakara fifidianana. Grave anie zany e, grave anie zany e. Ny afrikana rehetra efa tafavoaka daholo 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 daholo, tafiala ny frantsay daholo. De zao de hitady trosa amin'ny be ino moa zany banque mondiale sy ny FMI. De zavatra tsy eritreretin'le gasy de zao, ny frantsay nge no mila ny gasy e, mila an'i Madagasikara mba hivelomana e. Ny banque mondiale sy ny FMI nge mila an'i Madagasikara hivelomana e. Tsy afaka mivelona ny banque mondiale sy ny FMI raha tsisy ino moa zany pigeon ndra Madagasikara. Tsisy firenena vendrana ohatran'i Madagasikara tsy afaka miaina ka iza iza no ampidirin'ny kizo amin'ny hoe ampitrosaina vola atsy ny olona dia avy eo ny mpiasan'ny banque mondiale sy ny eropeana any mandeha miasa any dia ny manafatra infrastructure dia avy amin'ny eropeana any dia miverina amin'zareo ihany dia miditra trosa boka trosa ihany. Tsisy firenena hiditra an'izany raha tsy firenena bado ohatran'i Madagasikara. Ka raha ohatra hoe matahotra an'ireo, matahotra ny FMI sy ny banque mondiale tsisy afa-tsy ny gasy. Ahoana moa lahy ny tahotra an'ireo fa lahy raha ny vodin'ny lahy raha mifotetaka ambony volamena ana firy taonina. Misy rangahy anankiray vao niteny eo mikasika ny pétrole. Pétrole amina miliara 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 ananan'ny gasy ao Mitsimororo, ao Bemilanga, ao Ile Eparses amina miliara miliara ny pétrole. Tsy kitihana io satria ny banque mondiale miteny hoe azo aleo zao. Ah. Dia avy eo ny Jovena, ry karana no manafatra pétrole dia vidina lafo be ohatr'izany ny vidin'ny pétrole andefana an'io jirama io dia tsy sako, zany hoe elah zany manana harena be dia be fa tenenin'olona hoe aza trandrahana io harenan'lah io fa tsy azahoako vola io raha vao trandrahan'lah eo dia tsy trandrahana ah. Dia ohatr'izany koa i Brice, Brice koa niteny mikasika ny inona moa zany ny harena an-kibon-tany rehetra eto Madagasikara dia tena tsy toko tsy forohana. Ah, fa tsy hitrandraka an'io ny gasy satria vendrana. Tsy hitrandraka ny pétrole, tsy hitrandraka ny harena an-kibon-tany io ny gasy a, fa aleo inona moa zany manao milay be amin'ny iza moa hanao continuité ny tsy haiko institutionnel, zay ny hafatry ny la France, zay ny hafatry ny inona moa zany ny vola eoropeana, de am'zay le zany mahazo trosa. De aleo manaraka an'izay hoe aleo rangah asiana continuité constitutionnelle ty am'zay eken'ny Union africaine. Inona raha ilaza Union africaine? Inona raha ilaza SADC? Elah raha manam-bola. Ah, za ato zany ohatra manana vola be dia be zany ato an-tranoko ato. Ah, de ny olona any ambadika any miteny hoe aza trandrahana io volan'lah io, aza ampiasaina io volan'lah io fa aty aminay aty lah mindram-bola. Tsy ompa le navoaka anazy. Ka zay le izy e, le zay le izy e, tena tsisy mandeha amin'ny laona io fandehana io a, fa raha ohatra i Mickaël tsy manaiky mihitsy zay zavatra tehenina aminy, zay zavatra inona moa zany tsy ankasitrahan'ny mpitolona, tokony lerina esorina, fa maninona iza moa lerina tsy esorina? Sady tsy voafehiny le izy, tsy voafehy le fitondrana. Tsy hainy. Ein, lasa foana hizara baiboly ny ataony isan'andro isan'andro eo. Fa tsika matin-kena maso, satria mpiandry io an, sady hoe io nanavotra, tsy voatery nanavotra izany io tamin'ny grevy teo, fa nifanaraka tamin'ny frantsay izy an, hampilamina ny retraretra, dia alefa moa mandeha i Randry Rajoelina, dia frantsay indray no mikarakara ny retraretra sy ny karana. Izao ny karana. Toleria arô ny tô trano karana no ipetrahan'i Leria amin'izao fotoana izao. Zany ny information mandeha daholo zany fa de tsika zany de eto ihany. Eto ihany zany tsika de miketriketrika indray koa ny tim Ravalomanana indray niditra indray. Quelle merde, quelle merde vraiment. Tsy tafa mihitsy le Madagascar. Tsy mba tafa Madagascar de ny juste ny avy an-dranona. Tsisy zavatra maro ange e. Taiza nisy firenena hoe tototry ny inona moa zany ny harena an-kibon'ny tany, tototry ny pétrole, tototry rehetra rehetra, mana pétrole mitovy amin'ny Qatar, Koety, i iza moa i Arabie Saoudite, itsika. De any amin'ny zareo indray no mivarotra manondrana volamena, any amin'ny zareo indray mitsoaka ny président-tsika. Sagnagna, sagnagna, sagnagna. Sur daholo e. Hamono tena amin'ny farany. Tena hamono tena fa tena makaleo be le gasy e, makaleo be.